fiangonana sady tiana no malalan'Andriamanitra mbola ho ampitomboana eo aminao mandrakarivany ny fahasoavana mampiadanana avy amin'ilay Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Dia hiderany tompo isika amin'ny salamo faharoa amby efapolo ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Salamo faharoa amby efapolo ny andinin'ny efatra voalohany. Iarahantsika miventy amin'ny mpanao salamo manao hoe: tahaka ny diera-mianahana maniry ny rano anony no andrin'ny fanahiko anao Andriamanitra. Mangetaheta-n'Andriamanitra ny fanahiko dia Andriamanitra velona. Raha oviana no tonga ka eseho eo anatrehan'Andriamanitra. Ny ranomasoko no fiahako andromanalina amin'ny anaovany ahy mandrakariva hoe: aiza izay Andriamanitra ao? Izao zavatra izao no tsarovako ka hidiko ato anatiko ny fanahiko dia ny nandro soky niaraka tamin'ny maro sy ny nitariako azy ho any tranon'Andriamanitra. Nanao feo mioby sy midera dia olona maro izay nitandrina ny andro firaviravona. Amen. Iondrika hivavaka isika. Endre izany fifalianay ry Tompo Andriamanitra eo. Finaritra mideranao mpanavotra. Araka izany tononkira sandratra izany mifanomeza amboninahitra anao. Koraiso ho anitra kasitrahanao. Na dia tsy mba mahito ny fomba ny anjely sy ny serafima sambatra mideranao any amin'ny lampanao azy zahay. Fa manatona anao kosa mpanetretena, miara-mihira sy mivavaka ary andraindray ny afatrao. Dia tanterao sy hamarina eto indray ny teninao Tompo, ny amin'ny fanatrehanao ny roa na telo mivory amin'ny anaranao. Mainka moa mihoatra lavitra noho izany azy izahay eto. Misy mananteny izay fa ameno sy ambomba ny fanompoana rehetra ataonay eto ianao, ka hikasika anay tsiraray avy mba hahenim-pitahiana ny fanahinay. Amin'ny anaranao, miaraka aminao ary ao aminao no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Petraka ny fiangonana.
zao dia isokatra kely ny varavarana idiran'ireo havantsika izay tratra oriana. Isy feon-java-maneno fohy mandritra izany ary rehefa izany dia miroso amin'ny fampianarany sampana vokovokomanga avy hatrany isika. Dia mbola faly miarahaba antsika rehetra indray ny sampana vokovokomanga ary miarahaba ihany koa ny iray aman-dreny mpitandrina sy ankonany amin'izao alahady natokana hitondranam-bavaka azy ireo. Ny fahasoavan'ny tompo anie eo amintsika rehetra. Alohan'ny andraisantsika amin'ny fampianarana dia hiara hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay eo, mbola misaotra anao indray izay ankehitriny ny amin'ny fotoana izay omenao anay ahafahanay mianatra ny teninao. Ianao anie Tompo hiasa aminay tsirairay avy mba hahaizanay mandray ny teny avy aminao. Misaotra Tompo, amen. Ny teny angalantsika fampianarana androany indray dia ny ao amin'ny Galatiana. Galatiana 5:17 ary toizana eo amin'ny 5:9 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hoy izao, mandehana araka ny fanahy dia tsy hatateraka ny filan'ny nofo ianareo, fa ny nofo manohitra ny fanahy, ary ny fanahy manohitra ny nofo, ary mifanohitra izy roa mba tsy azonareo manao izay zavatra tianareo. Fa izay mamafy ho an'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo, ary izay mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Amen. Ny asan'ny nofo moa dia hitantsika eo amin'ny andininy 9 sy ny katramin'ny 120 izay voatanisa eo ambany: ny fijangajangana, fahalitoana, fijejoejona, fanimpotsampy, fanaovan'ody ratsy, fandrafiana, fifandirana, adilahy, fiafinafonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, fahamamona, filalaovan-dratsy, izay ratsy avokoa. Ary amin'izao fotoana iainantsika izao moa dia miseho amin'ny alalan'ny endrika maro izy ireny, ho amin'ny alalan'ny teknôlôjia ohatra, amin'ny alalan'ny lamaody, ny sakafo, ny fialamboly maro samihafa rehetra. Ary ny nofo dia tsy mitady afa-tsy izay azy ihany, izany hoe ny nofontsika izany dia tia tena satria ny anazy ihany ny fantany fa tsy mahalala ny fanahy. Paoly anefa dia mampianatra antsika eto mba handeha nanaraka ny fanahy, mampirisika ny olona izy mba handeha araka ny fanahy, mba tsy hataterahana izany asan'ny nofo ratsy rehetra izany. Satria raha mandeha araka ny fanahy ny olona dia ny fanahy no manoro azy ny tokony atao rehetra. Ny vokatry ny fanahy ozy izy eo amin'ny andininy 2 dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharopo, fahamram-panahy, fanaova-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Noho izany ara dia raha te hiala amin'ny fahazaran-dratsitsika isika na ny zavatra mamatotra ny nofontsika ratsy rehetra dia mila mangataka ny fanahy masin'Andriamanitra, hampianatra antsika ny tokony atao sy hampatsiaro antsika ny tenin'Andriamanitra, satria ny fanahy no manoro antsika amin'ny zavatra rehetra araka ny teniny ao amin'ny Jaona 4:20 dia mba tsy hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo anie isika fa hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Mby eo amin'ny fotoana izay hiatrehana ny tenin'Andriamanitra sika riavana ho toan'izay fampianarany vokovokomanga izay. Mialoha izany no anaovantsika ny hira manaraka ary dia miroso avy hatrany amin'ny vavaka ho an'ny teny isika.
Amin'ny fotoana makinany soratra masina isika zany dia hitantsika ao amin'ny tantara voalohany toko 720 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy tantara voalohany toko 720 andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy dia tohizana ao amin'ny marka filazantsara araky marka toko 2 andininy voalohany ka hatramin'ny faharoambinifolo marka toko 2 andininy voalohany ka hatramin'ny faharoambinifolo ary faranana amin'ny asan'ny apôstôly toko 12 ny andininy fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina amby roapolo asan'ny apôstôly toko 12 andininy fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina amby roapolo melohan'izany dia mbola hivavaka isika mbola midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao zahay ry Andriamanitra tomponay raha nomenao indray izay fotoana izao amakina sy hainona ny teninao koa dia misaotra anao izahay ary mangataka ny amin'ny fanahinao masina mba hanazava ny fonay sy ny sainay ahaizanay mahatakatra izay tiana hambara aminay azavao ihany koa ireo izay amaky sy toriny teny ary sokafo raha teo ny masom-panahanay mba hahaizanay mirakitra ny teninao ka hiainana izany amin'ny andavanandronay ka tonga ity tany fandalovanay ity ho santatry ilay paradisa izay efa nomaninao an'ny mino amin'ny anaran'i Jesosy zanakao ilay hany mpamonjy anay no hanaovanay izany vavaka izany saotra Tompo amen. Ny teny rehetra dia vakina amin'ny anaran'ny Tompo. Ny zavatra nateriny lehibe amin'ny Israely hoenti manao ny tempoly. Ary hoy Davida mpanjaka tamin'ny fiangonana rehetra. Solomona zanako, ilay nofidian'Andriamanitra, dia mbola zaza sy tanora fanahy. Nefa lehibe ny asa, fa tsy lapa ho an'olona, fa ho an'i Jehovah Andriamanitra. Ary tamin'ny heriko rehetra no namiriko izay anaovana ny tranon'Andriamanitra, dia ny volamena anaovana amin'ny fanaka volamena, ary ny volafotsy anaovana amin'ny fanaka volafotsy, ary ny varahana anaovana amin'ny fanaka varahana, ary ny vy anaovana amin'ny fanaka vy, ary ny hazo anaovana amin'ny fanaka hazo, ary ny vato berila sy ny vato alatsaka tranotranony, ary ny vato alatsaka sinantomony, sy ny vato misoratsoratra, ary ny vato soa samihafa rehetra, ary ny vato sanga betsaka. Ary koa no ny fitiavako ny tranon'Andriamanitra dia omeko ho an'ny tranon'Andriamanitra ho fanampiny zavatra rehetra novoriako anaovana ny tempolo masina izay volamena sy volafotsy ananako dia talenta volamena 3,000 volamena avy any Ofira ary talenta volafotsy voadio 7,000 apetaka amin'ny rindrin'ny isan'ny efitrano. Ny volamena anaovana amin'ny fanaka volamena, ary ny volafotsy anaovana amin'ny fanaka volafotsy, sy anaovana ny fanaka volafotsy, sy anaovana ny asa samihafa rehetra izay ataon'ny tanan'ny mpiasa mahita ho zavatra. Izy ary no mazoto hitondra fanatitra ho an'i Jehovah anio, dia samy nazoto nanatitra zavatra ny lohan'ny fianakaviana sy ny lehiben'ny firenen'ny Israely. Ary ny mpifehy 10 sy ny mpifehy 100 mba mitandrina ny raharahany mpanjaka ka nanome izay anaovana amin'ny fanompoana amin'ny tranon'Andriamanitra. Dia talenta volamena 5,000 sy darika 1,000 sy talenta volafotsy 1,000 sy talenta varahana 7,000 amby 1,000 ary talenta vy 1 hetsy. Ary izay nanana vatosoa dia nanome azy ho amin'ny rakitry ny tranon'i Jehovah ho tehiriziny Jehela Gersonita.
dia faly ny vahoaka noho ny fahazotoan'ireo fa tamin'ny fonony rehetra no nahazotonina natitra ho an'i Jehova ary Davida mpanjaka koa faly dia faly. Ny nahasitranan'i Jesosy andralehilahy marary ny paralysisa tao Kapernaume. Ary noho niditra tao Kapernaume indray izy rehefa afaka andro vitsivitsy dia re fa tao an-trano izy ka dia tafangona maro ka tsy nisy toerana intsony na dia teny anolohany varavarana aza ary izy nitory ny teny taminy. Ary nisy nanatona nitondra ny anankiray marary ny paralysisa ho eo aminy izay nolanjainy efada. Ary satria tsy afaka nanakaiky azy izy noho ny abetsahany vahoaka dia nanesora ny tafon'ny trano ny toeran'i Jesosy. Ka noho ny efa voasokatra dia nampidininy teo ny fandriana izay nandrian'ilay narary ny paralysisa. Ary Jesosy noho ny nahita ny finoan'ireo dia nanao tamin'ilay marary ny paralysisa hoe anaka vao velany elokao. Ary nisy mpanoradalàna sasany nipetraka teo ka nieritreritra tao am-pony hoe nahoana ilay tia no miteny toy izany? Miteny ratsy izy. Iza no mahavela eloka fa tsy iray ihany dia Andriamanitra? Ary niaraka tamin'izay Jesosy dia nahalala tao am-panahiny fa nieritreritra izany tao am-pony ireo. Dia hoy izy taminy, nahoana ianareo no mieritreritra izany zavatra izany ao am-ponareo? Iza moa no moramora kokoa? Ny manao amin'ilay marary ny paralysisa hoe voavelany elokao, sa ny manao hoe mitsangana beton fandrinao ka mandehana? Fa mba ho fantatrareo fa ny zanak'olona manana fahefana ty ambonin'ny tany amela eloka. Dia lazaiko aminao, hoy izy tamin'ilay marary ny paralysisa, mitsangana beton fandrinao ka modi any an-tranonao. Dia nitsangana izy ka nampetany fandriny niaraka tamin'izay ary niala teo anatrehan'ny olona rehetra. Dia talanjony izy rehetra ka nankalaza an'Andriamanitra nanao hoe tsy mbola nahita izay toy izao izahay. Ny nandrosoan'ny tenin'Andriamanitra tao Antiokia sy ny nampianaran'i Barnabasy sy Saoly tao. Ary izay niely noho ny fanenjehana tamin'ny Stefana dia nandeha hatrany Foinika sy Kiprosy ary Antiokia. Nefa tsy nitory teny tamin'ny olona izy afa-tsy tamin'ny Jiosy ihany. Ary ny sasany tamin'ireny dia lehilahy avy any Kiprosy sy Kirena izay tonga tany Antiokia. Dia niresaka tamin'ny jentilisa koa ka nitory an'i Jesosy Tompo. Ary ny tanan'ny Tompo nomba azy ireo, ka maro no isan'izay nino sy niverina ho amin'ny Tompo. Ary reny sofin'ny fiangonana tany Jerosalema ny amin'ireo dia naniraka amin'ny Barnabasy izy andeha hatrany Antiokia. Ary rehefa tonga izy ka nahita ny fahasoavan'Andriamanitra dia faly ka nananatra azy rehetra aharitra iray amin'ny Tompo amin'ny fo minifatratra. Fa lehilahy tsara fanahy izy sady feno fanahy masina sy finoana ary marobe ny olona nanampy ho an'ny Tompo. Dia lasa Barnabasy nakany Tarsosy hitady an'i Saoly. Ary rehefa nahita azy izy dia nitondra azy ankany Antiokia ary niara-niasa tao amin'ny fiangonana hatramin'ny herintaona angarangidina izy roalahy ka nampianatra olona maro. Ary tany Antiokia no voalohany nanaovana ny anaran'ny mpianatra hoe Kristianina. Amen. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana. Amen. Dia miomana hitsena ny vaovao mahafaly ny Jesosy Kristy sika riavana izay hotorin'ny mpanompony ny mpitandrina Rakotoarso Ertina Kaleba tonian'ny sampana sekolilady Foibe. Ndeha hitsangana isika manao ny hira mifandraika amin'izany. Busia
antsika ry havana. Ampitomboina ho amintsika rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny fampiraisana ao amin'ny fanahy masina. Amen. Misaotra ny Tompo sika fa notahiny ka manana ity alahady voalohany amin'ity volana aogositra ity indray, izay miavaka eto amin'ny fitandremana satria natokana ho alahadin'ny mpitandrina ka dia miaraba antsika fiangonana amin'izany fa fahasoavana ho antsika tokoa, izany hoe nomeny Tompo mpitandrina hitondra ny fiangonana, mpitandrina izay mpiara-miasa amin'Andriamanitra, hiara-miasa amintsika fiangonana izay sahan'Andriamanitra sy trano arafitr'Andriamanitra. Ny lohahevitra izay banjintsika mandritra nyity volana ity moa dia mikasika an'izay asan'Andriamanitra izany, miara-miasa amin'ny finoana, ny mino izay ikendrena mandrakariva ny lafin'ny pratika kokoa eo amin'ny fahavitana sy ny antom-pisitsika eto amin'izao fiainana izao, dia ny hoe anao ny asan'Andriamanitra ary ny mba ahita fahombiazana amin'izany fanatanterahana ny asan'Andriamanitra izany. Raha jerentsika ny bokin'ny tantara voalohany, andeha ho velarintsika tantara voalohany 720. Eo amin'ny andininy fahasivy dia misy an'izao teny izao amin'ny anaran'i Jesosy: dia faly ny vahoaka no ny fahazotoany ireo, fa tamin'ny fony rehetra no nahazotoany nanatitra ho an'i Jehova, ary Davida mpanjaka koa faly dia faly. Fifaliana no ateraky ny fahombiazana eo amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra, fa ny fanontaniana mipetraka amiko sy aminao amin'ity anio ity dia hoe ahoana ary ny atao, ahoana tokoa moa zany no ahitana fahombiazana, ahoana ny ahatonga ny isian'ny vokatra eo amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra. Raha ity boky ny tantara ity no jerentsika dia izao valiny ny voalohany dia hoe raha tiana ahita fahombiazana isika eo amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra dia tsy maintsy mila mpitarika. Ilaina ny mpitarika. Eto zao dia iza no mpitarika eto? Iza no mpitarika? Tsy ato ka, tsy ato fa maika ianareo hiteny hoe mpitandrina mpitarika. Fa eto amin'ity tantara voalohany ity, iza no mpitarika eo? Davida mpanjaka, Davida no mpitarika. Izany no mampandeha ny asa satria misy ny mpitarika hatrany eo amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Ny hoe mpitarika ry havana dia ohatran'izao. Raha eto tsika ny maka lesona avy amin'izany hoe mpitarika izany, ny mpitarika dia olona mahalala tsara ny alehiben'ny asa tao,
mahafantatra ny olana izay miseho andenge vakitsika izay lazainy davida eo amin'ny 1 mba hiaraka hamaky sika rehetra eo amin'ny tapany faharoa amin'ny tantara voalohany 820 ny tapany faharoa ahoana ho izy Solomona zanako ilay novidian'Andriamanitra dia mbola zaza sy tanora fanahy nefa manahoana nefa ny asa dia lehibe ary tsy mba hoe lapa ho an'olona no atao zany olona afaka misaintsaina tsara olona afaka mamantatra tsara ny alehibeny ny asan'Andriamanitra izany ny olona ho mpitarika aladiny mpitandrina moa ny anio raha ny fiangonana ny resahana dia mazava ho azy fa ny mpitandrina no mahalalan'izany ny mpitandrina ankoatra ny fampianarana sy ny fiofanana manokana izay nataony dia eo koa ny fahalalahany ny ambangovangony asa rehetra ny fidadasiky ny asa ao amin'ny fiangonana marina fa mety misy fanomezam-pahasoavana izay mety hananantsika hitovizana amin'ny mpitandrina amin'ny sasantsasany fa io kosa io lafin'ny fitariana io dia azo manokana io jereo zany fiasan-doha amin'ny voalohan-dohan'ny taona rehefa mivangongo eo am-pelantanana avokoa ny asa tsy maintsy ho tanterahana avy any amin'ny foibe ny avy any amin'ny synodam-paharitany indrindra moa fa ny atao anatin'ny tetikasan'ny fiangonana amindreny fotoan'ireny amin'ny fiandohan'ny taona dia efa voavinavina ny mpitandrina sady izany fidadasiky ny asa rehetra zany mandritry ny taona tsy mahita tory izy andro manalina mandinika ny hoe hoany ny asa lehibe izay miandry ary tsy izy ihany fa isika fiangonana ihany koa ny any amin'ny sampana isika mpitarika any amin'ny sampana rehetra dia tokony hahafantatra mazava tsara izany asan'Andriamanitra izay ho tanterahana sy ny fidadasika izany asan'Andriamanitra zany isika vao atao hoe mpitarika raha ianao mpitarika tsy mahalala hoe hoentina iza moa ty zavatra ity inona daholo moa ny asa tao ahoana ny ahafahanao mitarika ny fiangonana ka misaotra ny tompo isika amin'izao aladin'ny mpitandrina izao fa anisany anankiray izay tompo-pahasoavana lehibe ho an'ny fiangonana ny fananan'ny mpitandrina mpitarika ny fiangonana tsy amin'ny asa ihany fa indrindraindrindra eo amin'ny fiainam-panahan'ny fiangonana manontolo mila mpitarika ny fiangonana mpitarika mahalala ny asan'Andriamanitra ary tsy zany ihany fa mpitarika ihany koa andeha ho jerentsika ny toetra ny mpitarika anankiray eto vakina ny 9 andao ndray tsika hamaky hoe amin'ny anaran'i Jesosy dia toy izy hatramin'ny fahaefatra ihany jereo amin'izany manahoana le mpitarika ny mpitarika dia olona mahafoy ka ahoana tokoa moa ny ahafahanao mitarika ny olona anentana ny olona amin'ny asa anankiray raha ianao aza maninona ianao tsy manao fa miteny fotsiny ty zany re olona ny asa atao fa dia ataovinareo ty za mijery hoe vita ve sa tsy vita fa ianao mihitsy ianao mpitarika mihitsy no mila manana fahafoizana manana fitiavana ny asan'Andriamanitra jereo afaka manana traikefa amin'izany tsika mpitarika isa-tsapana itsika mpitarika ny fikambanana rehetra fa rehefa ianao no tsy manao ianao aza tsy tian'ilay asa ary zany fitiavanao zany porifoy amin'ny fahafoizanao
amin'ny alalan'ny fanaovana ny asa jereo ny zavatra nafoiny davida hanaovana ny asa marina fa hoe tsy amin'ny andro no avy tanany tempoly fa izy tsy nanao hoe alao ho andry zalahany orina any zany fa nataony ny asa navoriny ny zavatra rehetra araka nyzay rehetra tratra nataony efa namoriny an'izany mahafoy ary raha milaza hoe mahafoy isika dia zao ny mpitandrina izay mpitarika dia nahafoy ny androm-piainany rehetra nahafoy isika fiangonana mantsy a dia mbola mety manana hoe antonasa hafa atao ankoatran'ny asan'ny fiangonana fa ny mpitandrina dia nanokana ny androm-piainany nahafoy ny androm-piainany rehetra ho fanaovana ny asan'Andriamanitra zava-dehibe zany no afaka hitarika olona manana fahafoizana tahaka an'izany ary fianarana ho antsika ihany koa izany ary ny fahatelo hitantsika eto ny mpitarika manao ahoana jereo indray ny andinin'ny fahadimy tapany farany vakitsika indray amin'ny anaran'i Jesosy ahoana hoy Davida izary no mazoto hitondra fanatitra ho an'i Jehova anio inona zany mpitarika manao ahoana zany mpitarika mitondra fanentanana miantefa amin'ny fiangonana rehetra ny fanentanana ataony iza mitodika amiko sy mitodika aminao mitodika amin'ny rehetra iza anio sarotra ny manentan'olona jereo fotsiny fa na ny zanaka ao an-trano aza teneninao entaninao amin'ny zavatra anankiray fa mbola misy ny tonga dia mandray andraikitra avy hatrany fa misy ny tsy mety anao fa dia tsikivy ny olona manentana tsy tika tsikivy ny mpitarika manentana maika moa fa ao amin'ny fiangonana indray fa mety tsy te hihaino intsony ny sasany zao hoe misy entanina indray tsika amin'ny zavatra toy zao sy toy zao hoy ny mpitandrina hoy ny mpitarika tsy ataony mahakivy zany fa manentana izy na hiaino anao na tsy haino na hanatanteraka ny olona na tsy hanatanteraka dia zao ny mpitarika dia manentana izy fakapanahy ho an'ny mpitandrina moa dia efa zatra n'izany ary isan'andro tsika dia mahare fanentanana eto amin'ny fiangonana amin'ny asan'Andriamanitra fa ho an'ny mpitarika any amin'ireny sampana samihafa ireny indray izy efa ho kivy hoe efa be zay fanentanana nataoko zay okizay ampy zay aza manao an'izany mpitarika ianao tsy maintsy miteny iza ary tadidio fa indraindray tokoa dia tsy ampy zay zavatra zay misy ny olona miandry an'izay fotsiny miandry ho entanana fa tsy tonga any amin'ilay fanentanana tsy tonga any amin'ny isa tokantrano ny fanentanana fa ny atongavanao any no ela tsy ampy ny fanentanana amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra ka ny mpitarika manana andraikitra lehibe amin'izany amin'ny fanentanana ny vahoaka an'Andriamanitra raha tiana ny ahita fahombiazana eo amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra dia mila mpitarika isika ary zany mpitarika izany dia mpitarika olona mahalala ny asan'Andriamanitra rehetra olona mahafoy ho an'Andriamanitra ary mpitarika manentana ny olona rehetra dia ny fiangonana izany izay ny fizarana voalohany zay hoe raha tiana ny ahombiazan'ny asan'Andriamanitra dia voalohany mila mpitarika fa ny faharoa tsy latsaka izay koa na eo aza ny mpitarika dia maninona vita ve ny asa fa mila inona ilaina ihany koa ny mitarihina mazava ho azy ohatrany hoe mila tsy mandeha zany ny asa raha eo aza ny omby fa tsy maintsy mila inona mila sarety ary na eo koa aza ny sarety ka tsy misy ny
de omby keotran'izay zany le izy e ary iza zao notarihina eto raha eto amin'ity tantara voalohany ity nyjerena jereo ny andiny voalohany jereo kely ndray vo manomboka ity de hitantsika ao mivalina fa ny raha tiana ny ampandroso ny asan'Andriamanitra de mila mpitarika sy ny izanao ny fiangonana hoy Davida mpanjaka tamin'ny fiangonana rehetra. Izany no sary asehon'ny Paoly amin'le hoe mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay ary trano arafitr'Andriamanitra sahan'Andriamanitra sy trano arafitr'Andriamanitra ianareo. Jereo fa tsy sarahany le izy anehoany fa hoe tsy afa misaraka tsika eo amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra fa raha tiana ny aombiaza ny asan'Andriamanitra de mila nareo fiangonana izay mpitarika. Raha miteny hoe fiangonana de iza moa zany indraindray de mahatsikaiky ry havana fa misy kristianina ao amin'ny fiangonana de ao aminay ao tsy maka mihitsy ao aminay ao tsy fantatry hoe ao ihany izy fa izy ihany no miteniny ao aminay tsy mety onny ao tsy mandeha onny ao fa izy fiangonana ve zany olo zany. Raha olona mahatsiary fa fiangonana izy tsy tokony hiteny zavatra ohatran'izany fa atsiary fa tompona andraikitra avy atrany. Fa natao hoe fiangonana de izaho sy ianao isika rehetra zay miaino zao na iza misy sokajikajiny izy ao. Jereo angelay voatanisy eo amin'ny 9 izy avy moa zany iantefan'ny fanentanana eo amin'ny fahombiazan'ny asan'Andriamanitra zany eo ny lohan'ny fianakaviana. Misy loham-pianakaviana ve tompoko ato? Misy ve? Zany ny fiangonana zany ny lohan'ny fianakaviana nandray anjara. Loham-pianakaviana tsy le manao hoe mandehana rakizy mivavaka mandehana nareo izy eo an-trano ihany aza ny ataoko no atao tsy lohany zany fa izy no manome modely zay le hoe lohan'ny fianakaviana tahaka ny mpitarika teo izy no manao voalohany ny lohan'ny fianakaviana koa eto tonga de nandray anjara reny ny fiangonana ireny manomboka eto tsika de oka tsiary fa ny lohan'ny fianakaviana zany tamin'izany fotoana zany any am-piangonana izy no modely amin'ny asan'Andriamanitra rehetra. Eo koa ireo lehibe ny firenen'ny Israely ny mpifehy arivo ny mpifehy zato ny mpitandrina ny raharaham-panjaka ny mpitondra fanjakana ao anatin'ny fiangonana no hitantsika ny sokajin'olona rehetra. Tadio fa mikambana ao amin'ny fiangonana avokoa isika rehetra rehefa ato sika fiangonana isika no ato samy mandray izay tandrify azy raha tiana androso ny asan'Andriamanitra miara-miasa ary zany fiara-miasa zany de atao amin'ny alalan'ny finoana. Jereo nge ny fihetsika reto izy dimy zany anakambanako azy mba amin'le marary ao amin'ny filazantsara araka ny marika ny vakina teo. Misy lehilahy anankiray marary ny paralysisa zany marary ny paralysisa zany de zao mba manana eritreritra ihany izy hoe hietsika anao an'za tsy anao an'za ry anao an'ry fatany hoe ry misy asa tokony atao fa saingy maninona tsy afa-mihetsika izy tahaka an'le olona hoe tsy mety io tsy mety io raha za mihitsy tsy tokony ohatran'io nanaovana an'io fa saingina ninona izy moa malemika io namony azony atao ary mampalahelo fa be deaibe ny olona matanjaka fa mitovy aminy mitsikera fotsiny ny vita tahaka an'le malemy eo ampandrina hoe ataovy zatsy fa izy malemy eo izy tsy afa manao nininina de tahaka an'izany reto
fa eo kosa ireo izy efatra niara-ny asa ny lanja nanalany zay fahalemena rehetra zay ary nanao zay fomba rehetra anesorana ny fahalemena io any am' Jesosy ny sakatsakana maro tao fa rehefa eo ny fiarah-miasa na de zay zavatra sarotra indrindra azy vova tsy hoe manao fotsiny tsika fa mila miara-miasa sika mila miara-mientana isika mba nesorana nireny fahalemeny reny. Izao no fomba fitenitro ny amin'ity mararon'ny paralysisy ity ho afatra ho antsika amin'izao hoe fiara-miasa amin'ny mpitandrina zao. Rehefa ianao zay no nentanina ka tsy mandray anjara, malemy ianao zay. Marary ianao na de mandehandeha mirijarija be eny aza, rehefa ianao ny tsy mandray andraikitra ao amin'ny fiangonana, malemy ianao zay. Marary ny paralysisa ianao zay. De le paralysisa am-panahy izay nesorony Jesosy voalohany vokatry ny fahotana, ka rehefa niona tamin'i Jesosy de nataony hoe voavela ny eloko ao. Andesika mba anaisotra n'izany fahalemena izany, ary amin'ny alalan'izao tenin'Andriamanitra zay renao zao de aza mba ho isan'izay malemy tsony, aza miandry dekona efa da tsony ianentana anao any an-trano any impirimpiry, mbola tsy mety mitsangana, tsy mety mandray andraikitra, tsy mety miasa ihany ianao. Fa izao afatra Andriamanitra izao de anafaka anao amin'izany fahalemena izany, satria ianao ny fiangonana, ianao no tahaka an'ireo lohan'ny fianakaviana, tahaka an'ireo mpife, tahaka an'ireo manam-pahefana samihafa izay rehefa nahazo ny fanentanana de vetrany de nandray andraikitra. Anio ary de miteny amintsika ny Tompo, ny asa miandry atsika anio amin'izao aladin'ny mpitandrina izao de ny manohana ny mpitandrina. Zany no asan'Andriamanitra ampanaovana, zany ny atao hoe aladin'ny mpitandrina, amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny fanohanana araka izay fandaminan'ny fiangonana sy ny komity samihafa. Mila tohanana ny mpitandrina araka lazaina teo hoe ny azo moa de efa natokany nafoiny ho amin'io ny fiainan'ny manontolo. Zany no ilana antsika fiangonana mba hanohana azy amin'izay rehetra azo tsika tao, fa asan'Andriamanitra izany. Ka samy andray andraikitra tsika rehetra, tsisy olona hipetrapetraka amin'izao afa-tsy izay marary ny paralysisa ihany. Ho an'Andriamanitra ne ny voninahitra. Amen. Ivavaka sika riavana. Isaronay ianao Tompo no ny amin'ny teninao. Ny fandrenesanay izany dia mampatsiahanay indray ny tsy fahamendrehanay manoloana ny fitiavanao, tsy mba mahay mankatoa sy manaiky ho tariana mako zahay, tsy mandeha araka ny finoana fa manao zay lalatsainay fotsiny, mitoky amin'ny herinay. Asa fa toa mifanipaka ohatra ny valalakarona aza, mifampitsikera fotsiny, hany ka tsy mahita fahombiazana. Ko ankehitriny miondrika eto anatrehanao zahay, manetry tena sy mihaikeloka, mifona aminao fa tsy mba mandeha araka ny lalanao, tsy nankafy fahamarinana, tsy tia ny rariny,
fa mifahotana tokony no nankalaina indray aza no nankamaminay. Ko mitalao aminao zay tompo, atsoro ny tanam-pitiavanao anarina anay indray, anitsy anefy araka ny fombanao, dia avao sy ampahirizo indray ny fanahinay mba aizanay mijoro tsara sy mitraka amin'ny finoana, ka ho fitaovan-tsara eo am-pelatananao, mahay miara-miasa noho ny finoananao. Amen. Raha tena nifona sy mibebaka marina ianao, mitsangana ankehitriny raiso amin'ny finoana sy fanantenana ny famelan-keloka izay atolotr'Andriamanitra antsika. Fa hoy ny Tompo, noho ny anarako dia hononiko ny fahatezerako, ary mba hiderana dia manindry fony aminao aho, mety aho madiovy ianao. Vovelany elokareo noho ny anaran'ny Masina. Amen. Sambatra ny olona izay voavelany helony sy voasarona ny fahotany, sambatra ny olona izay tsy isainy Jehova heloka ary tsy misy fitaka ny fanahany. Amen. Voavela eloka riavana dia samy joro
manambara ny finoany koa andeha isika anonona ny fanekam-pinoana kristianina zay iombonantsika amin'ny fiangonana rehetra manerana izao tontolo izao. Mino n'Andriamanitra Ray sy Tompo ny lanitra sy ny tany aho ary mino Jesosy Kristy izany lahatokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina nateraka Mary Virgine nitala ny napaka Mbotelato nombona tamin'ny hazo fijaliana maty ka nalefany hitana tany amin'ny fiainantsika tsangany tamin'aty tamin'ny andro fahatelo niakatra ho any an-danitra mipetraka ho an'Andriamanitra Ray sy Tompo avy any aviany tsara amin'ny velona sy ny maty iny ny fanahy masina fiangonana masina manerana izao tontolo izao ny fiombonan'ny olona masina ny famelan-keloka ny fitsanganan'ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana.
dia miroso eo amin'ny asa vavolombelona zao sika riavana misy ny sakramenta ny batisa sy ny fanasan'ny tompo misy zanatsika izay mandrato fianarana any ampitan-dranomasina any any la frantsa mandalo eto an-tanindrazana ankehitriny ary dia anio no fotoana no finidiny anokanana azy ho isan'ny mpandray ny fanasan'ny tompo tsara moa ny manamarika fa rehefa olona dia hoe atokana no filaza azy ohatra hoe atokana ho dekona atokana ho mpiandry izy zany dia atokana ho mpandray ny fanasan'ny tompo fa rehefa hoe trano ohatra hoe fiangonana trano fonenana eny hatramin'ny fasana aza dia hoe tokanana no filaza azy dia miroso amin'ny batisa ary aloha isika izao ny hira 770 ny andininy voalohany sy faharoa no ataontsika dia miakatra ety amin'ny altara ny ray aman-dreny mitondra ny zaza ny fianakaviana kosa miatrana eo anoloana eo avokoa ndavary amin'ny tompo ampifaliana no andraisantsika ireto namantsika reto izay manavoany fanoloran-tenany sady manolotra ny zana no an'andriamanitra amin'ny alalan'izao sakramenta masina izao ino iary ny tenin'ny soratra masina ny fanatanterahana ity sakramenta ity efa nomena ny fahefana rehetra ny an-tandra sy ety an-tany ho Jesoa koa mandiana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra manao batisa azy amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina sady mampianatra azy hitarina izay rehetra nandidiko anareo ary indro izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperana izao tontolo izao ary ahoriko ny fanekeko amin'kisoa aminao mba amin'ny taranaka mandimby anao hatramin'ny taranaka faramandimby ho fanekena mandrakizay mba ho Andriamanitrao sy ny taranaka ao mandimby anao aho ary tao aminy koa no namirananareo tamin'ny famorana tsy natao tanana tamin'ny fanesorana ny tenany nofo dia tamin'ny famoran Kristy fa niaran'ny levina taminy ianareo tamin'ny batisa izay niarahanareo natsangana tamin'ny koa no ny finoana ny asan'Andriamanitra izay nanangana azy tamin'ny maty fa ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoana Kristy Jesoa fa na iza ianareo natao batisa ho an'i Kristy dia nitafy an'i Kristy tsy misy nitsonina jiosy na grika na andevy na tsy andevy na lana vavy fa iray ihany ianareo rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy tompontsika noho izany ary ry ray aman-dreny niteraka sy mpiantoka ny zaza misy fanekena ataonareo eto anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana ary oka ambaranareo zany ho ren'ny fiangonana manontolo manolotra ny zanakay ho an'Andriamanitra raitsika izahay ekenay ny joro na amin'ny teny na amin'ny asa ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky mba hahatonga anay ho fianaran'ny zanakay amin'ny androm-piainanay rehetra ekenay ny anatanterahany fiangonana amin'ny zanakay ny fitezana rehetra araky ny filazantsara tokony atao aminy mba hitombony amin'ny fahalalana izao fahasoavan-dehibe nraisiny avy amin'Andriamanitra izao sy anekeny an'i Jesosy ho tompo mba hazony hery andava ny asan'ny satana rehetra vonona ny vavaka ho azy
sy ampianatra azy ivavaka ka apiditra azy ho mpianatra sekolalahady izahay ekenay ny ampianatra azy ny antony izao fanaovam-batisa izao ary ezahanay ny taona azy ho mpandray fanasan'ny tompo ny herin'andriamanitra ny okinanay natanterahana izany amen. ren'andriamanitra izany fanekena nataonareo teo zany matoky azy fanampy anareo izy araka ny teniny manao hoe ampo anao ny fahasoavako faneriko dia tanterahana amin'ny fahalemena. Isika fiangonana riavana dia tompona andraikitra eo anatren'andriamanitra amin'ny zaza rehetra izay raisitsika amin'ny alalan'ny sakramentany batisa tahaka izao ko andeha hitsanganysika andraizany andraikitra izany sady hiara mivavaka. Hivavaka isika andriamanitra raitsotoa tianay dia tianay tokoa ianao ary ny fitiavanao dia melo mandrakariva ny fitiavana ianao. Tsaronay izao ny didin'i Jesosy Kristy tomponay sy ny teny fampanantenana nomeny tamin'ny nanorenana ny sakramentany batisa koa mitalao aminao izay raha eo manatrehanay aoka ny fanano masina hanome hery ny asa tanterahanay eto ampanovan'izao batisa izao fa rano mamelombelona ny zavaboary ity ary manasa ny lotony nofo ho famantarana ny fanadiovana anay eo amin'ny fiainana vaovao ao amin'ny Kristy anie izao ary ty zaza atao batisa ty anie ho voaray mandrakizay eo amin'ny fanekenao ampitafio ny zanakao izy ampiraiso endrika aminy no ny asa ny fananao masina izay mitarika azy isan'andro hanome voninahitra anao mandrakariva amin'ny anaran'i Jesosy zanakao mpamonjy anay no hivavahana ito zany amen. Dia hiroso amin'ny batisa isika. Rakotoarsantsiky io renantso Sayanna. Manao batisanao aho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina ho aminao ny Tompo. Amen. Hivavaka isika. Faly misaotra anao zay Tompo fa tanteraka ny fanindriny reto fianakaviany reto. Miombinainao amin'i Jesosy Kristy izao ny zanany ka isan'ny vahoaka ny fanjakan'Andriamanitra. Ny angatahanay fiangonana dia nitehirizanao ity zazy ty eo ambany fahasoavanao ary ampaharetanao azy hatramin'ny farany amin'ny fivavahana aminao Andriamanitra. Ampio ny fianakaviana, ny mpiantoka, ny ray aman-dreny azahoany manatanteraka ny fanekeny efa nataony teo anatrehanao omban'ny fahasoavanao anie ny ezaka rehetra izay ataon'ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny ary ny fiangonana amin'ny fitezana izao zazo izao. Katahanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay zany. Amen. Hoy ny Tompo manome tokony zaza rehefa vita batisa izy. Anaka, aza matahotra hoy ny Tompo. Fa efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao aho, ianao. Ary hoy ny fiangonana ho anareo fianakaviana, mandehanaka dia zao an'ny Tompo ity zazy ity. Amen. Petraka ny fiangonana. Ao anatin'ny fiankira no anaovana ny raky pahasoavana izay tarian'ny fianakaviana izany. Ry havana malala, izao sika dia hiroso amin'ny fandraisana ho mpandray fanasan'ny Tompo
ny zazavavy andriana Rosoa Jeny Niando izay efa niomana tany amin'ny fiangonana nisy azy a, ary nitondra taratasy manamarina fa vita ny fianarany katekomenina tany a, dia maniry izy noho ny mpiara-mivavaka amintsika eto amin'ity fiangonana ity a, azy menakavy mba ho eto amin'izao fiangonana misy azy zao no anokanana azy ho mpandray ny fanasan-tompo. Miara miombona amin'ny fanavozana ny fanoloran-tenantsika ihany koa sika mpandray fanasan'ny tompo rehetra eo am-pandraisana izao zanaka malalantsika izao. Iraintsika izao ny hira fanampiny laharana faharoa andininy voalohany ihany a, ary dia ao anatin'izany izy no anatona ny alitara anao ny fanokanana ho mpandray ny fanasan'ny tompo azy isika. Fifaliana ho antsika noho ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitondran'ny fiangonana ny handray ity olombonjeny ity ho isan'ny fiangonan'Andriamanitra mpikambana ao amin'ny fanasana masina izay anasan'i Jesosy Kristy antsika. Vavolombelon'ny faneken'ity tanora ity ny antso sy ny fitiavan'ny tompo isika rehetra dia miombona amin'ny fahatserovana anavao indray koa izay efa niantsoan'Andriamanitra antsika sy nandraisantsika tsiraray avy ary nanaovantsika fanekena tsara teo amin'ny fiangonana fahanompo azy isika. Aokary sika ampirainy fotsika sy ny fivavahantsika amin'ny fandraisana ity avantsika ity mba ho isan'ny tenan'i Kristy ka iombona amin'ny fanasana masina. Efa nampianarina amin'ny fotom-pinoana kristianina izy ary efa noso antoetra tamin'izany koa ankehitriny dia manatanteraka ny fanekena teo amin'ny batisa isika raha mandray izao zazavavy zao ho isan'ny mpandray fanasan'ny tompo eo amin'ny fiangonany. Hivavaka isika ry havana malala, ry ray mandrakizay io misaotranao amin'ny fonay manontolo izay sitrakao mantsy hinanome toky anay fanonteny fikasana momba ny famonjena dia ho anay sy ny zanakay ary ho an'izay rehetra lavitra na iza antsony ny fitiavana anantonanao. Andriamanitra tsara sy mahatoky eo nino ny fanambaranao zay. Teo amin'ny batisa dia nanokana ny zanakay ho anao zay ka nangataka nirotsahan'ny fahasoavanao aminy. Nampianarinay ny filazantsaranao izy ary niezak'izay na dia malemy aza mba hitarika azy ao amin'ny fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao izay Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy izay fanirahinao. Kehitriny rehefa nandre ny antsonao izy ka afaka mifidy ankalalahana ny lalana izorany dia indro tonga eto anatrehinao mba hanambara ny finoany. Ry tompo mba hinoy re ny vavaka rehetra akariny eo aminao ho an'ity zanakay malalana ity. Raisy koa izay rehetra anio ho amin'ny firaisana masina aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanako mpamonjy anay no angatahana izany ho azy ane ary ho anao ray any an-danitra sy ho an'ny fanahy masina ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. Amen.
ny andininy faharoa amin'ny era teo iraintsika izao. Sanako malala ary ho antsika fiangonana dia hoy ny tompo, izao ny mpiandry tsara. Ny mpiandry tsara manolotra ny ainy hamonjy ny ondry. Raha misy olona ta hanaraka aoka izy handany tenany sy hitondrany azy fijaliany ka hanaraka, fa na iza no ta hamonjy ny ainy dia havery azy, ary na iza no havery ny ainy noho ny amiko dia azo zany. Fa inona moa no soazon'ny olona raha mahazo zao tontolo zao kanefa very ny ainy? Ary inona no omen'ny olona ho takalony ainy? Fa na iza no hanao ny sitrapon'ny raiko izay any an-danitra dia izy no rahalahiko sy anabaviko ary reniko. Ary amin'izany nazovona ao nankah eo anatrehan'ny olona dia ke kosa izy eo anatrehan'ny raiko izay any an-danitra. Nazovona ao anda ahy eo anatrehan'ny olona dia ho lavo kosa izy eo anatrehan'ny raiko izay any an-danitra. Koa mangataka aminao ary zay ry zanako malala, mba hamaly ny fanekeny ilain'ny fiangonana amin'izay rehetra teo anisany, ary aoka malomafy sy mazava ianao va mino an'Andriamanitra pahary antsika sady raintsika any an-danitra, izay tiantsika ka nanome an Jesosy Kristy sanan'ilay tokana izay maty sy nitsangana tamin'ny maty ho famonjenantsika. Mino an Jesosy Kristy zanany izay manome famelan-keloka sy fiainana mandrakizay ho an'ny mpanota rehetra mibebaka ka manaiky azy ho tompo sy mpamonjy va ianao. Manaiky va ianao fa ho an'ny tenanao ny faneken'ny batisa izay nandraisanao ny fanomezan'ny fanahy masina mba hizoranao amin'ny lalan'ny fiainana kristianina, ka ho tian'Andriamanitra sy hakatony sitrapony ary ahatsiaro fa ny vavaka sy ny famakiana ny baiboly ary ny famonjena ny fampivavahana sy ny fanasana masina no adidy sady tombotsoan'ny mino. Aoka ary androso amin'ny fanambarana pahabe maso ny finoanao sy ny faneken'ny tompo hatreny izao vavolombelona maro izao ianao. Izao andriana rysoa ny andreny dia manaiky marina sy mino fa Jesosy ny tompoko sy mpamonjy ahy. Voavela ny eloko ary azoko ny famonjena. Ekeko ny oti sy hanompo azy amin'ny foko rehetra noho ny fitarian'ny fanahy masina, ka azoto hivavaka sy hamaky ny baiboly isan'andro arak'izay azoko atao. Anohy ny fitondrana ato amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ary hanaja ny hevitra tapaky finovirin'ny mpandray. Ny herin'Andriamanitra no iankinako hahatanterahako izany rehetra izany. Amen. Dia androsa resika amin'ny fanokanana anao mpandray fanasan'ny tompo. Noho izany fanekenana ataonao teo zany, Andriana Arsoa Jeny Niando dia amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina no hitsofanay raha sy andraisana ianao isa momba ny tenan'i Kristy, anasana ianao handray anjara miaraka aminay ao amin'ny fanasan'ny tompo. Andriamanitra raitsy izay efa niantso anao hiala amin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga no hahatanteraka sy ampiorina ary ampitoetra anao. Amen. Tsangana ary maireza sy mpahatanja ombanao ny tompo. Amen. Hitsangantsika fiangonana hivavaka. Tompo Andriamanitra io, misaotra anao zay no ity ora nomenao iainana eto anatrehanao ity,
apetraka eo an-tananao raha io ity mpanomponao ity izay vo avy nanamafy ampahibe maso ny fanekeny taminao ianao ry Andriamanitro no niantso azy ary namaly zany antsonao zany izy da io ny fanapaha-keviny toetra amin'ny fahatokinanao omeo azy ny hery aretany amin'izany noho ny fanahinao masina ianao ihany nao ka hanomana azy anatona latabatra masina sy hampiditra azy amin'ny firaisana amin'ny zanakao taovy marina ny fibebahany matanjaka ny finoany tsy ahazozogozonina ny fanantenany ary mahery ny fitiavany aoka hifikitra mafy amin'ny marina izay mahavonjy izy ka hiasa lalandava mba hitombony amin'ny fahalalany zany ary isehony amin'ny kery mandrakariva eo anatrehny zao tontolo zao ho vavolombelona amin'ny teniny sy ny asany mivavaka aminao zay tompo mba homeo anay rehetra koa ny androso eo anatrehanao amin'ny fiainana kristianina mibanjina ny fanjakana mandrakizay izay fanampanantenainao anay zanakao arovy amin'ny fotoanany fakapana ity tanoranao izay efa nantsoanao ity enoy zay iray ny famindrapo fa amin'ny anaran' Jesosy Kristy zanakao malalanao mpamonjy anay noentinay manao zany tonombavaka izany amen. Ry mpandray fanasan'ny tompo vaovao tany mafy izay anananao ho ny soratra masina mba tsy isaka ny sady-boninahitra ao maharetatra amin'ny farany amin'ny fanomponany tompo ianao ary raiso anao ny tsodrano ary Andriamanitra ny faharetana sy ny fiononana ampirahevitra anareo akan Kristy Jesosy mba ho sainy iray sy vavy iray no iarahanareo mankalaza an'Andriamanitra rain' Jesosy Kristy tompontsika mahireza sy mahatanja amen. Tiara-paina voaraiso matsara ho mandray fanasan'ny tompo ianao masoto tsara amin'ny fanatonana latabatra masina amin'ny fiomanana amin'ny fanasan'ny tompo ary mahareta tsara amin'izany mahireza mahazo mipetraka ianao dia ny rakim-pahasoavana ihany koa dia etsy amin'itsy rakim-pahasoavana itsy ihany no atao zany rakim-pahasoavana izany petraka ny fiangonana ny fianakaviana dia mahazo manotrona azy amin'izany rakim-pahasoavana zany raha sitrakareo zany feonjava-maneno.
volana izao rahalaho ny maharanitra ny ansa miroso manohy ny fampovavahasika amin'ny alalany filazana ny raharahan'ny fiangonana. Dia manatitra ny fiarabana ho antsika mpianakaviana finoana amin'izao alahady voalohany amin'ny volana aogositra izao. Dia manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra ary dia misaoran'Andriamanitra indray isika satria dia ny famindram-pony tokoa no mbola tsy nahalandritratsika na amin'izao fiainana izay mbola sy ny fahavelomana izay mbola nomeny atsika izao. Ary dia manantitra fohy araka nefa nalazain'ny birao namana teo ny fiarabana ny mpitandrina izay nitondra ny tenin'Andriamanitra teto amintsika izao. Dia miarahaba ihany koa ny mpitandrina sy ny ankoniny amin'izao lahady hitondranam-bavaka azy izao mbola isian'ny fotoana rehefa avy eo anatanterahantsika an'izay fa miarahaba ihany koa ho an'ireo izay nahazo fahasoavana manokana teto amin'ny fiangonana tamin'ity anio ity. Misy ny fandraisana ny fanasan'ny tompo rehefa avy eo dia asaina avokoa isika mpiandray ny fanasan'ny tompo fanatrika izany latabatra masina izany. Avy amin'ny fikambanan'ny diakona sy ny olona mba mijanona avokoa zany isika rehefa avy eo rehefa mirava mba hanaovana ny fandaminana farany ny amin'ny fankanesana any amin'ny fiangonana miara-mandroso eny amin'ny FJKM Akadivory amin'ny alahady ho avy izao. Tahaka izany koa ny Dorcas koa dia mba miato ny fivoriana mandritra nyity volana ho ity dia amin'ny 14 ny volana ho ity koa dia ho any Akadivory ihany koa ry zareo miaraka any zany diakona sy ny Dorcas. Dia ny farafisoratana anarana dia anio alahady izao. Ny sampaty dia mba mivory ny ray aman-dreny sy ny sampaty rehetra rehefa mirava isika. Tahaka izany koa ny sampana fifoazana mba mijanona avokoa ireo izay andeha ho any Bora rehefa mirava ny fandraisana. Misy maromaro no andeha hivoaka isika dia mba entina mbavaka avokoa amin'ity anio ity zany ireo sampana sy fikambanana andeha hivoaka araka nefa nambarako teo manomboka amin'ny alahady faharoa ny amin'ny lahady heriny zany misy an'izay ny diakona sy ny olona, ny Dorcas, sampana fifoazana, ny taniketsa andeha ho any Majunga amin'ny lakamisy ho avy zao dia miverina ny talata 11 au 16 dia raha riva ianareo mba tonga avokoa anaovana ny fandaminana farany ihany koa, tsy maintsy tonga ianareo amin'izay fandaminana izay. Tahaka izay ihany koa Maintomlaly hoentina mbavaka ihany koa andeha ho any misy fandarana anankiroa, ny iray amin'ny sabotsy sy alahady zao dia ny faharoa amin'ny alahady heriny. Ny amin'ny sabotsy sy ny alahady zao ho any Mady Ambositra dia ny amin'ny alahady heriny andeha ho any amin'ny FJKM Ambomanga Rova. Ireny moa dia misy fanasana avokoa azo avy amin'ireny ary dia andeha hanao ny fitoriana filazantsara
avokoa ny andehanana amin'izany. Tahaka izany koa ny vondrona fototra laika anao ny fisontonana any Manambato Brickaville amin'ny 12 volana ka hatramin'ny 15 dia mba mijanona koa ianareo rehefa mirava rehefa avy eo. Ny AFF koa mbola tsy mandeha indray aloha fa mijanona fotsiny rehefa mirava rehefa avy eo. Tadiditsika avokoa zany izay misy atsika mijanona izay. Araka ny fanambara tamintsika dia amin'ity volana ity no fandaram-potoana izay efa mahazatra antsika fiangonana ny amin'ny fialan-tsasatry ny ray aman-dreny mpitandrina, kanefa ny raharaha eto amin'ny fiangonana dia mitohy mandrakariva indrindra ho antsika mamonjy ny maraim-baovao dia mitohy foana ny maraim-baovao eto amin'ny fiangonana, misy mpitandrina foana ao amin'izany. Ny rapitso aza moa dia mbola ny ray aman-dreny mpitandrina no mbola manao ny maraim-baovao eto. Fisaorana avy amin'ny pasteur stagiaire, zany efa tsy stagiaire intsony fa tena pasteur izy zao satria efa navoaka tamin'ny alahady teo dia manantitra ny fisaorana ho antsika fiangonana manontolo izy tamin'ny fanohanana tamin'ny lafiny maro indrindra ny zava-dehibe dia ny fitondrantsika ambavaka an'izany ray aman-dreny mpitandrina izany, nandritra izay fotoana ny asany teto amintsika izay. Mbola isy ihany koa rehefa tonga ny fotoana izay andehanany hamonjy ny fiangonana izay nanendrena azy dia misy ny efa fanaontsika eto amin'ny fiangonana ary dia tena ataontsika amin'ny fofeny fitiavana izany satria dia nahavita be teto amin'ny fiangonantsika izany ray aman-dreny mpitandrina izany. Rakim-pisaorana sy voady ireto amin'ity anio ty riavana dia mba ataontsika ao anatin'ny rakitra manodidina ny fanatanterahana an'ireto hira voady reto satria be da be izy reto ka raha ataontsika manokana enony eto dia lasa isy atsapana manokana eto dia satria misy atokopira maromaro anao hira eto dia izay nanaovana azy ao anatin'ny rakitra manodidina, fa vao vita zany ny fanonako nreto rakitra sy voady reto sy rakim-pisaorana dia atao avetrahany ny vavaka fangatahana. Misaotra anao zay Jesosy fa nifindra kilasy izay menada manolotra vola 5 000 ariary ho an'ny fiangonana. Misaoran'i Jehovah ny fanahiko ary izay rehetra tao anatiko misaorany anaranomasina. Misaoran'Andriamanitra lehibe izahay amin'izao nahazon'ny zanakay fahasoavan-dehibe izao. Manolotra vola 30 000 ariary ho an'ny mpitandrina, 20 000 ariary ho amin'ny W, 10 000 ariary mangataka vavaka. Fa nitondranay hivoaka amin'ny fitahina mahatretrika anao. Misaotra ry Tompo izahay amin'izao fahasoavana raisinay izao, nahavitany batisa ny zafinay zanakay sy ny fahafahan'ny zanakay fanadinana. Manolotra vola 100 000 ariary ho an'ny mpitandrina, 20 000 ariary, ramatotely mianaka 15 000 ariary, W 50 000 ariary, sapana fifoazana 10 000 ariary, mpiasa-piangonana 5 000 ariary mangataka ny irariela lehibe ny fahatokina. Misaoran'i Jehovah ny fanahiko ary izay rehetra tao anatiko misaora ny anarany masina noho ny fahafahan'ny zanako fanadinana. Manolotra vola 20 000 ariary ho amin'ny W, irany ariela Calvary. Ny famondraponao Andriamanitro no mbola tsy nahalandritranay. Manolotra vola 20 000 ariary, mpitandrina 5 000 ariary, W 10 000 ariary, sapana fifoazana 5 000 ariary mangataka vavaka mba tena hahavita ary azona ny fandresena izay efa nomeny Jesosy. Mangataka ny hira mainty milaly, hira firam-baovao. Aza matahotra fa tsy homenatra ianao, ary aza mangaha fa tsy homenatra ianao. Misaotra ny avo indrindra noho ny sosesehena nomeny anay sy ny noho ny navitaniny andraikitra nankinina taminay. Manolotra vola 30 000 ariary ho an'ny mpitandrina, 20 000 ariary, W 10 000 ariary dia mangataka vavaka
mba hizotra soamantsara ny fiara-miasa ao amin'ny toeram-piasana. Mangataka hira ao amin'ny FFPM faharoa ambin'ny folo. Mamindrafo amiko Andriamanitro fa ianao no alofan'ny fanahiko eny amin'ny aliko ny elatra no hoe alofako mandra-pahalasany loza. Hitaraina amin'Andriamanitra avo indrindra aho dia Andriamanitra izay nahantanteraka. Manolotra vola 100 000 ariary, mpitandrina 20 000 ariary, tsangam-bato 20 000 ariary, W 20 000 ariary, mainty milala 20 000 ariary, sampana fifoazana 20 000 ariary. Mangataka vavaka amin'ny famaranana ny fianarana izay natao, ary dia mbola mangataka vavaka ihany koa amin'ny fiorenana tsara amin'Andriamanitra manoloana ny fizahan-toetra. Hira mainty milaly aoka tsy ny sitrapoko. Misaro Jehova ny fanahiko ary izay rehetra natoko misaro ny anarany masina. Noho ny fahafahako fanadinana CPE dia manolotra ny voadiko amin'ny Jehova aho, manolotra vola 100 000 ariary, mpitandrina 70 000 ariary, taniketsa 30 000 ariary. Mangataka ny hiran-taniketsa ampitomboy. Noho ny fahasoavana lehibe noraisinay tamin'ny Tompo Jesosy, dia indro izahay manolotra raky mpisaorana, manolotra vola 2 millions d'ariary, mpitandrina 200 000 ariary, W 1 800 000 ariary. Mangataka vavaka mba ho tahin'Andriamanitra ny fianakaviana ary azoto mandrakariva amin'ny fanompona sy ny asan'ny Tompo. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Ana ny mpitandrina mianakavy amin'izao alahady ny mpitandrina izao, rehefa kosa izany vao tanterahana ny vavaka fangatahana. Izao no andaminantsika azy. Ny mpitandrina sy ny ankonany dia hijoro ety amin'ny alitara ato atsimo ato, raha ny mpihevitra raha ny fiangonana izay misolitena antsika fiangonana iray manontolo mpiara-miasa akaiky amin'ny mpitandrina raha teo ato amin'ny ilany avaratra ato. Dia ataontsika mailamailaka izany kanefa amin'ny filaminana ihany koa ao anatin'ny hira fahaenina sy 500. Tanaka
dia ary hitsangantsika fiangonana hivavaka. Izany tokoa ny Jesosy no tonokiranay, kanefa dia ataonay ho tonikiram-bavaka ihany koa izany. Inona tokony moa Jesosy ny fiadanana ho azonay eto amin'ity tany fandalovana izay mangidy ity. Ary izany no iainanay, ary mbola iainanay. Tsy miafina aminao Jesosy ity alahady manokana ity. Izay alahady efa nataon'ny fiangonana ho fitondranam-bavaka ny ray aman-dreny mpitandrina izay efa novidinao, notendrenao, hanao ny asany fitoriana ny filazantsara eto amin'izao fiangonanao izao. Ianao no efa nifidy azy, ary tahaka ny tenenanao tamin'ny Jeremia, fa hatry ny fony mbola tsy tany kibo dia efa fantatrao izy, ary mbola tsy teraka dia efa novidinao sy nohamasinonao izy. Izany tokoa ny Jesosy nanondranao azy, ary dia izany manambara aminay fa ianao ny tompon'ny tantara eo amin'ny fiainan'ny olombelona tsirairay. Ianao nefa ny mahalala, ianao nefa mahafantatra ny amin'ny lasany ankehitriny no avy eo amin'ny fiainanay. Ary tahaka izany ihany koa Tompo, ny amin'ny fiainan'izao fiangonana izao, efa fantatrao, anao ny fiangonana, ary ianao no mahalala ny tantaran'ny fiangonana, ary ianao no mbola mitantana ny tantaran'ny fiangonana. Ianao no mahalala ny lasa, ary fantatrao ny ankehitriny, ary ianao ihany koa no mbola tompony ho avy ny amin'izao fiangonana izao. Fandrandray Jesosy, toatra ny adaladala ihany izahay, to tady izahay no tompon'ny tantara, to mitady izahay no tompon'ny fiangonana, ka mitady izay rehetra hitondrana ny fiangonanao, ka tsy hamelanao hitondra sy hitantana ny fiangonana. Fonana aminao Jesosy ireny rehetra ireny. Kehitriny ary Jesosy dia indreo ny mpitandrina sy ny ankonany, efa novidinao no hamasinonao. Dia eto amin'izao fiangonana izao hitory ny filazantsaranao amin'ireto ondrinao ireto. Tsy mora ny asa, ary dia ao anatin'izany asa izany Jesosy, maro ny fahavalo, maro mpanenjika, kanefa dia ataonao miavaka eny ihany no manompo anao sy ny tsy manompo anao. Ataonao ahoana tokoa Jesosy no hamelany efa nofidinao zao mpanomponao sy ny ankonany izao. Tondra azy aminao zay Jesosy, meo hery, meo fahasalamana mandrakariva izy, ary tolory saina avy aminao, veno mandrakariva ny fanaionao masina, mba azahoany manantanteraka ny asa izay fanapanaovinao azy. Ndreto kosa izay fiangonana mpiara-miasa amin'izany ray aman-dreny mpitandrina izany, ireo ny mpihevitra ara mijoro eto amin'izao altaranao izao. Meo fahendreny izahay, meo saina endry, ary meo fanahy madio fo vaovao, saina vaovao eo amin'ny fanaovana ny asanao. Mba ho tena mpiara-miasa aminao marina izahay, mba tsy eritreritra fa ho mpiara-miasa amin'ny mpitandrina, fa raha tsara ny fiara-miasanay amin'ny mpitandrina dia tsara ny fiara-miasanay aminao Jesosy Tompo. Fa raha ataonay ratsy zany dia ny asanao ihany koa no ataonay ratsy. Engane Tompo, manao mitondra ny vady aman-janaka ao an-trano, olona 3, olona 4, manahirana ny mitantana sy mitondra izany. Tsy mitovy ny toe-tsaina ndrandray azy. Maika moa fa hoe mitondra fiangonana izany. Olona firy sikreto, samy manana ny toe-tsaintsika avokoa. Ary izany manahirana amin'ny fitondrana fiangonana. Ndrandray mila tsy ho hitanao tsony izay atao. Raha manao zavatra ray ianao, sasany manao A, sasany manao B, sasany manao D, tsy hitanao tsony izay atao. Ary izany no ilaina n'izao fotoana tahaka an'izao, mba hitondrana am-bavaka
ny asany ray aman-dreny mpitandrina. Ary dia izany no any an-tanana antsika mpianakavy ny finoana. Aoka isika mba ho tena mpiara-miasa marina, mba ho tena Jesosy no jerentsika, ary tena fampandrosoana ny fiangonana sy ny fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Izay ihany ny tena tanjotsika. Zavatra mahalasa saina ihany ndraindray mantsy dia izao hoe maninona isika samy ato anatin'ny trano fiangonana ray ihany. Hira ray ihany no atao, vavaka ray ihany no enoina, toroteny ray ihany no enoina. Fitiavan'izao ray aman-dreny izao ny fiangonana. Mbola ho aseho amin'ny asa izany. Ary dia sanatria izahay mpiara-miasa amin'izany ray aman-dreny mpitandrina izany, tsy sanatria fa voninahitra ao an'Andriamanitra ny tenenana izao hoe tena ao anatiny manana ny fandeferana izao ray aman-dreny mpitandrina nomen'Andriamanitra antsika izao. Ary marina ny tenin'ny président synodaly tadidina tsara tamin'ny birao fiangonana ny teny tamin'ny nametraka azy teto, tamin'ny tenin'ny président synodaly zao tamin'izy nametraka teto hoe io ray aman-dreny fiangonana omenanareo io mba jereo io, fa io tsy hitaraina aminareo na oviana na oviana io, ninona zavatra misy eo amin'ny fiainany. Ary no porofony izany eo amin'ny fitondrana ny fiangonana. Raha tsy hijery, tsy teny zavatra ray afatsy aminareo ihany any amin'izany fiafiany ray aman-dreny mpitandrina eo amin'ny fiainan'ny fiangonana izany. Tamin'ny heriny sika no zaraina niny tatitrarabola iny. Dia raha mandinika sika ny trano any, ny any amin'ilay fivezivezena, nisy fotoana teto fantatritsika tsara ny asa mpitandrina, ny fivezivezena eto manao maraim-baovao, mandray olona ny amin'ny asa fanompoana maro samihafa. Nisy fotoana ndraindray eno hoe lany gazoalina ry pastera, dia mba hafantany izay birao fiangonana ary menatra kely izay tamin'izay. Nandritra ny volana ray dia mba otrinona fa otrinona ny gazoalina ny menatra, izy moa tsy mitako mihitsy. Dia nijerena 100,000 francs zay mba nomenana azy. Tena hiaviana amin'izany dia hoe mampiseho fiafiana, ary ny volana manaraka taorianan'izay ary moa tsy mahamenatra amin'izay 200,000 francs, nefa izy mivezivezy lavy eo, tsy mitaraina izy. Ary zany ny fanetretena lehibe ananan'ny ray aman-dreny mpitandrina. Ary zany no anoanantsika azy, hitondrantsika mbavaka azy amin'ny asa eto amin'ny fiangonana mbola maro. Ary dia hoentintsika mbavaka avokoa izany asa eto amin'ny fiangonana izany. Mampahery indrindra ianareo mpitandrina sy ny ankonana izay, satria ianareo fianakaviana vady aman-janaka ihany koa dia anisan'ny eo akaiky eo tena manohana an'izany ray aman-dreny mpitandrina izany. Dia tondram-bavaka anareo izay ary mampahery anareo avita be amin'ny asa izay nampanaovan'ny tompo ho anareo. Miverina mitodika amintsika kristianina sy mpievitra raha mpiara-miasa. Araka ny teny filazantsara izay niteneniko teo ao amin'ny Timoty 2:2 izy iny, misy an'izao hoe fa ao an-trano lehibe tsy dia fanaka volamena sy volafotsy ihany no ao, fa fanaka hazo sy tany koa, sasany miamboninahitra ary ny sasany alambaraka. Raha ny teny ateo hoe maninona isika ato anatin'ny fiangonana ray ato ihany, zavatra ray ihany no atao ato, asa ray ihany no atao, hira ray no hiraina, vavaka ray no enona, toroteny ray no samy enona, fa maninona isika no samy manana ny toetrantsika avy. Dia zay ny teny soratra, mas tsy ho volamena sy volafotsy aviny ao, misy hazo sy tany ao. Ary engany manomboka zao, na dia fotoana fohy aza no mbola ny asa tamin'ny ray aman-dreny mpitandrina, dia efa hita ny sasany
entany ataon'ny olona sasany ao anatin'izany. Fa manomboka zao kosa dia mba manentana atsika miangavy atsika tanandroa aoka isika mba hiara-iasa amin'ny fo madio, amin'ny fahatokina, amin'ny fitiavana, amin'ny saina madio, amin'ny fanahy izay omen'Andriamanitra atsika sy ny fanomezam-pahasoavana omen'Andriamanitra atsika. Fa Andriamanitra tsy nanome fanomezam-pahasoavana anao hitsikera, hitsara, hanaratsy. Tsy zany ny fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra anao. Fa zay fanomezana pahasoavana tsara nomen'Andriamanitra anao ampiasao hampandroso ny fiangonana. Fa ny ankoatran'izay aza mampiempotra fiangonana raha zay manao zay mampalahelo an'Andriamanitra. Zay ny teny fohy izay ho atsika ary dia mirary atsika mba ho mpiara-miasa amin'Andriamanitra isika ary ho mpiara-miasa amin'ny ray aman-dreny mpitandrina ihany koa, indrindra isika izay nanao ny voady teo an'Andriamanitra dia tao amin'ny alitara isika diakonina sy loholona nandohalika fa ho mpiara-miasa amin'ny mpitandrina. Engane mba tsy hivadika amin'Andriamanitra isika amin'ny voady izay natsaontsika ka manjary ho lasa io isika indray no lasa ho fahavalo amin'ny mpitandrina fa tsy ho mpiara-miasa amin'ny mpitandrina. Mahereza ary dia ny tompo momba antsika mandrakariva ary izy amaly fity amin'ny fitiavana seho antsika sy ny fanohanantsika izay asan'ny ray aman-dreny mpitandrina izay. Rehefa avy eo isika ao anatin'ny rakitra manodidina dia efa misy vata ihany io ho amin'izay valopy izay nozaraina tamintsika dia ao no anaovantsika androtsahantsika izay fanohanantsika ny ray aman-dreny mpitandrina sy ny ankonany izay zay no nandaminan'ny fiangonana azy dia mahereza indrindra isika dia ny tompony amaly fity ho antsika rehetra. Araka ny efa fanao tsika eto amin'ny fiangonana ihany koa dia miroso isika amin'ny fiarabana sy fandraisan-tanana ny mpitandrina sy ny ankonany dia afaka miverina amin'ny toerantsika amin'izay isika. Ndao ary isika.
Ary avana malala miresaka mibarovitandremana dia mahamahazo mitinkely ho ny ahako itinkely zany hivavaka sika misaotra anao zay fa andro lehibe tsy manam-paharoa ty andro ty andro zay anehoana ao amin'ny fiangonana fa mifampitondram-bavaka ny fiangonana ary andro amalinao vavaka ny mbanomponao tsiraray avy zany misaotra anao no ny amin'izao alahady zao nandraisam-pitahiana nandraisam-pahasoavana ary nanehoana fa teny iray ihany izay na dia maro aza ka mila mifampivavaka mifampahery dia mahery izay rehetra ary mahatsapa ny fitiavan'Andriamanitra anay ka manonona fivavahana sy fisaorana ho anay rehetra ary ny voninahitra ho anao Andriamanitra. Amen. Tsy arana teny lava olazaina revana malala fa teny foy ihany satria mbola foy ihany koa moa fotoana izay mbola nateto anay ary isaorana an'Andriamanitra zany voaloha teny dia ny fisaorana ny tompo misaotra an'Andriamanitra fa lehibe ny fitiavany ary iza moa zahay no hitondra ny fiangonany fa an'Andriamanitra ny fiangonana. Marina tokoa ny lazain'ny sekretera ny fiangonana teo hoe an'Andriamanitra ny fiangonana. Raha ny marina dia ity ohatrohatra lazaiko ity no tena milaza ny fiangonana. Andriamanitra no manoratra ny tantara ny fiangonana fa isika dia penina na stylo ihany anoratana zany tantara zany ary izahay dia misaotra an'Andriamanitra mandray anjara amin'izany fanoratana ny tantaran'ny fiangonana eto Salema vaovao zany ary mankasitraka azy noho izay fa nataony fa lehibe ny fitiavany ary zany zavatra tsapako nandritra izay heritaona latsaka kely zay ny fitiavan'Andriamanitra izay tsy mahafoy atsika tsy noho ny aminay ary tsy noho ny amin'izay natao fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra no mahatoy izao atsika rehetra. Isaorana ny Andriamanitra rain' Jesosy Kristy tompontsika. Ny faharoa dia ny fisaorana atsika rehetra fa misy teny fisaorana ihany anatin'ny fandaharana kanefa tsy mety moa ny vava raha tsy misaotra. Isaorantsika mianakavy ny mpianakavy ny finoana rehetra tamin'ny fanohanana ambavaka indrindra imbetsaka no efa ny fanenana tamina kristianina teny an-dalana teny miteny amin'ny mpitandrina hoe pastera mahireza fa mivavaka ao anareo zahay zava-dehibe amin'ny mpitandrina zany ary raisina mpifaliana izany rehetra izany. Isaorako manokana ny biraon'ny fitandremana izay tena nahatsapako hoe miara-miasa tokoa amin'ny olon'Andriamanitra ianao miara-miasa amin'ny olo marina ianao miara-miasa amin'ny olona izay tena tian'Andriamanitra ianao tsy fitokafana azy ireo zany fa vilazana hoe rehefa tena tian'Andriamanitra ny olona dia tsy sarotra akory ny miara-miasa ary isaorana an'izy ireo zany iaraha mahalala moa izay mety hoe fanetretena kely natao tsy dia hoe ny tena ny manetry tena fa Jesosy Kristy ny tena nanetry tena iaraha mahalala ihany ny fiainan'ny fiangonana hoe mbola tao anatin'ny azakazaka sika ao anatin'ny zavatsarotra samihafa niezaka samihafa tsy maintsy atao sika ary dia tsy maintsy miezaka miara-miafy ao anatin'izany isika mianakavy. Isaorana ianareo ambaratonga rehetra eto amin'ny fiangonana ao ianareo diakonina sy loholona mpihevitra raha ianareo fikambanana sampanasa sampana velona rehetra eto amin'ny fiangonana isika mianakavy tsy misy avakavaka isaorana isika mianakavy akasitrahana fantatra fa mbola foy dia foy ny faneraserahantsika na ny tenako aza dia mbola miezaka izay mivady dia mbola miezaka mamantatra hoe iza daholo ny fiangonana ary dia naizanina tsy zany hita hoe tsara ny fifandraisana tsara ny fiombonana ao anatin'ny fiangonana tsara ny ezaka rehetra nataontsika fantatra ny ezaka nataontsika misy ny nanampy be dehibe teo amin'ny asan'Andriamanitra raha tsy teny ohatra hoe fanaovana n'ireny groupe reny teto tsy dia vola daholo akory takizay mety hoeverin'ny sasany fa reny rehetra reny dia nisy olona zay nanometanana nametanana nanomeny fitiavana pastera aloha ataonay ny anina pastera aloha ataonay zao pastera aloha ataoko ny anina fa tsy maninona dia zava-dehibe zany riavana ka isaorana sy akasitrahana atsika mianakavy izany. Ny farany moa dia isaorana atsika izay mety ho fanohanana nataontsika sy ny fanohanana efa nataontsika ho voninahitr'Andriamanitra zany ary mbola hiara-miasa eto moa sika raha sitraky ny tompo zany izay sitrak'Andriamanitra raha sitraky ny tompo ny hanohizana ny fiara-miasa faly sika raha sanatrika tsy sitrany zany faly sika ary zany ihany ny mampanopin'Andriamanitra atsika raha nalain'ny tompo zay nalain'ny soladabaritany nafindra teto dia nanaiky izay rehefa
ny fandresy lahatra dia nanaiky hoe an'ny tompo zay a ary tak zany ko ny eto amin'ity fiangonana ity raha misy andresen'andriamanitra lahatra anay a hoe eto zay no miasa faly zay ary misaotra an'andriamanitra raha misy andresen'ny lahatra ny tompo anay hoe anakafako miasa dia ekena iampitiavana zany a araka nefa nolazaiko farany ny farany nolazaiko toy izao zany rehetra zany a ny fakasitahana antsika fa ambarako amintsika igny koa nefa ambarako ampitiavana ary zany no fiteniko mandrakariva amin'ny fiangonana zay nentiko hoe be deabe ny zavatra mety mbola ianarana mbola fantarina eo amin'ny fiangonana fa ny zavatra azoko anomezatoky atsika dia izao voalohany a tena hoe miezaka tsika miaraka amin'andriamanitra tsika miara mivavaka miara manompo an'andriamanitra amin'ny fitiavana ny faharoa ny ahako manokana ary ny anay mivady ny ankonanay dia efa nitesainany amin'izany hoe rehefa manao zavatra dia manao zavatra amin'ny fo tsy misy fihetsaram-belatsia ary izay no filazako teny ambomamoro raha mbola mpitandrina teny hoe samy afaka amin'nytanisany diplôma ny olona rehetra afaka mifanisa ihany koa ny olona rehetra hoe reto ny ananako zany anatra tany ananiny fa raha ny any diplôma ananako ary lazaiko zany a dia izao hoe rehefa manao zavatra atao amin'ny foa tsy misy fihetsaram-belatsia zao ataotsika rehetra zao eo amin'ny fiangonana avy amin'ny fonay sy ny fitiavanay tompoka ary tsy misy zavatra ao ambadika afa-tsy zao ihany tia n'andriamanitra sika tia n'andriamanitra zay satria efa nanolo tena ho azy dia tianay ianareo ary tianay mihoatra no zanakay ireo ary a noho ny ankonanay noho ny fianakavianay a araka fiteny lay ray aman-dreny be tany Mbalavao raha mbola niasa tany Mbalavao hoe pastera ianao tsy mitondra fianakaviana tsy mitondra reny tsy mitondra ray tsy mitondra zanaka satria mbola voaray ny zanakay tamin'izay a fa izahay ny zanakao a izahay ny ray aman-dreninay ny ray aman-dreninao a izahay ny fianakavianao a dia tahaka izany koa ny tenin'ny tompo amintsika tsy misy olona azo atao mpanaraka an'i Jesosy Kristy a raha tsy efa nahafony zanany a ny vadiny a nahafony fianakaviany a noho ny amin'ny tompo a dia efa nataonay larana faharoa zany a fa isika izao no zanakay a isika izao ny ray aman-dreninay a isika izao no ondrin'andriamanitra zay nomeny ho tandrimanay a ary na dia ny aina azy dia afoy raha sitraka ny tompo zany raha zany ny tiany tompo a dia afoy koa zany a ary dia voninahitra ho an'andriamanitra mahireza tompoka mahireza daholo ny sambana rehetra sy ny fikambanana eto amin'ny fiangonana ianareo birao fitandremana ny tekona sy ny olona ary ny fiangonana manontolo a misaotra fa be fitiavana ianareo tompoko Ivavaka isika ry Andriamanitra ray anay izay ny an-danitro misaotra anao izay noho ny fitiavanao noho ny famindramponao izay tsy nala misaotra anao izay aty sarotra azy izahay na dia tao anatin'ny tsy fahasalamana izahay dia mbola tsapanay fa ianao no namianay hery sy tanjaka fahasalamana ianao no namianay vahaolana maro isan-karazany ianao no nandrotsaka ny fahasoavanao sy miompom-panahy miompom-pifaliana amin'ireo mpanomponao ireo izahay tao ireo afa-panadinana ny sondrotra kilasy afaka tamin'ny fanadinana ara-panjakana maro samihafa tompo ianao tokoa no nanafaka azy ireny ny tanterahanao tamin'ny fa raha ianao no manafaka dia ho afaka tokoa izahay mangasitraka anao izay tompo noho izany fahasoavan-dehibe nataonao izany misaotra anao ihany koa noho ny amin'ny mpanompo kelinao izay
nandray ny fahasoavana tamin'ny alalan'ny fahavitan'ny batisa. Tompo, ianao no angatanay ho amin'ireo ray aman-dreniny amin'ny fitezana sy fikolokoloana izany zaza izany, dia hitompo saina fanahy vatana izany zaza izany ary omenao fahendrena hatrany ihany koa. Fa tsy adinonay tompo amin'ny tondram-bavaka ary ny misaotra anao noho ny amin'ny mpanomponay izay mahatsiaro fa nahavita ny andraikitra izay napetraka ho sahaniny. Tompo, ianao no mbola omba izany mpanomponao izany mandrakariva mba hisotratsakany sy andavany ny asa izay napetraka ho sahaniny amin'ny manaraka indray. Ianao no anoana azy, ianao no ampijoro azy mba teny hijoroany fahavolombelonao amin'izany antraikitra izay nomenao azy izany. Ampandresy ireny mpanomponao ireny ianao Tompo, ary mivavaka ho aninao koa izahay ho an'ny fanohizana ny fianarana. Ianao Tompo, no efa nitahy hatrizay, no efa nanafaka, no mbola angatahanay anampy hatrany amin'izany fianarana izany. Hiaro amin'ny fahavalo maro samihafa ianao, amin'ny fakapanahy maro samihafa, ary aoka amin'ny mpanomponao mba hiorina hatrany amin'ny finoana. Tompo, betsaka ny zavatra tiana angatahana aminao, fo ny fisainanay, nefa matoky izay fa ampohanay ny fahasoavanao. Mivavaka izay ho an'ny asan'ny fiangonana. Ao ireo sampana maro isan-karazany izay miteraka hanatanteraka asa eo anivon'ny fiangonana maro isan-karazany. Ao ny fitaovana izay ilaina amin'izany, ao koa ny dia izay ho ale, ny fotoana izay natokanao amin'izany. Ankiana feno am-pelatananao izany Tompo, satria raha ny herin'ny tenanay no ankinanay dia tsy ahefa na inona na inona izahay. Dia omeo hery sy tanjaka ary fahasalamana ireny mpanomponao ireny, ireo sampana tsirairay avy izay mikasa hanatanteraka ny asa ary handeha lavitra. Omba azy ireo ianao ary androtsaka mandrakariva ny fahasoavanao. Ny fainanao masina no ataonao amin'izy ireo mba ahazoany mitory ny filazantsaranao amin'ireo izay mila izany. Mitondram-bavaka izay amin'izao aladin'ny mpitandrina izao, ianao Tompo no hitahy ny mpitandrina menakavy, hanampy azy ireo ianao amin'ny fitoriana filazantsaranao izay ataony eto anivon'ny fiangonana. Ary tsy eto anivon'ny fiangonana ihany, fa ny amin'izay andraikitra maro isan-karazany izay sahaniny, na eo amin'nivon'ny fiobe ihany koa aza. Ankiana feno am-pelatananao ny asan'izy ireo, ary amin'ny asa ireo izay rehetra ilaina ianao, ampahery azy ireo hatrany ianao. Fa mivavaka izay ho an'ny asan'ny fiangonana izay tanterahana eto. Maro be ireny Tompo, nefa matoky izay fa hanampy anay ianao, fa ny herinao dia tanterahana amin'ny fahalemena. Matoky ny famindramponao, matoky ny fitahianao, matoky ny fanampianao izahay, ka hivoaka ampandresy izahay ary hahavita ny asa izay napetraka ho sahanay ny fiangonana. Fa mivavaka izay ho amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, ianao Tompo no efa nampiorina izany fiangonana izany. Taio ireo tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny mpiandraikitra foibe mba hahavitatsaka sandavany ny asanao. Ny fivorinana izay ho tanterahanao sy nota lehibe dia ankiana feno am-pelatananao, hiasa manan-kera amin'ireo tompon'andraikitra amin'ny fanatanterana izany ianao, ka ny hevitra rehetra dia aoka ny afahaminao irerany no anjaka amin'izany. Mivavaka izay ho an'ity firenena ity, taio ny mpitondra, taio ny vahoaka malagasy mba hampanjaka ny fahamarinanao ary ny fiadananao no ho amin'ny vahoaka malagasy tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ilay Tompo sy mpamonjy anay no hanaovanay izany vavaka izany, izy ilay efa nampianatra anay vavaka hoe rainao izay ny an-danitra. Ho masina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao anay sitraponao, ety atantaka ny an-danitra. Meodino ny anasazao anay, ary mamilany elokay, takana amin'izay miloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahana amin'ny ratsy, anao amin'ny fanjakana sy ny hery, ary voninahitra mandrakizay. Amen.
zao dia iroso amin'ny fanatanterahana ny rakitra isika dia ireo hira izay nangatahan'ny mpanompon'Andriamanitra atao amin'ny rakim-pahasoavana no ataontsika ao anatin'izany. Tsarofa izay manome amin'ny fifaliana no ankasitrahan'Andriamanitra.
hitsangana fiangonana n'olotra ny rakitra. Ny ra faevatra dia ny faevatra no ataontsika. Tanteraka aminareo ny nitsotrano izay tolotra amin'ny anaran'ny Tompo. Mitay anareo ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapetra ny tavany aminareo ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tavany aminareo ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Amen. Ipetraka amin'ny fiangonana ivavaka mangina. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina. Amen. Manasa ny mpandray fanasan'ny Tompo rehetra hiara-mandray ny fanasan'ny Tompo isika. Ny arela no midina mialoha dia mba hisy ny filaminana. Dia asaina mba akatoerana mba hometsika lalana kely ny arela ao anatin'izany dia manantitra ihany ny fisaorana satria tsy adino akory fa tiana terina ihany fisaorana nyreto avatsika reto ao ny mpitandrina stazera teto nandritra ny roa taona rehefa palasa pastery izao fisaorana manokana ny amin'ny fiaraha-miasa dia misaotra ny pastera Rakotarosoa Eritina Kaliptsika izay miralalo tsy fakahita mihitsy raha tsy androany teto tsy hoe pastera Marokila akory io mitovy be ny endriny mantsy fa i pastera Kaleby io toniany sekolelady ao amin'ny fobe fijegem dia isaorantsika izy fa tona ny tenin'Andriamanitra ho antsika ary dia hiara-mandray fanasan'ny Tompo amintsika raha teo eto izy tompoko.
fandaminana kely tahaka izao no ataontsika mba tsisy ny fitany lana fa mba mitovy daholo ihany ny zanakitsika zay raisina mpandray eto fiangonana rehefa andray ny fanasan'ny tompo isika izarana mofo sy ny kapoaka ny dekona dia angatahako ilay zanako voandraisina teo a mba hiakatra ety satria za iny mampandray azy a amin'ny mahampandray vaovao azy dia rehefa andeha zany zay a dia atsony ianao dia hiakatra ety miaraka amin'ny dekona ianao a mampandraisina ny fanasan'ny tompo tahaka nefa fanaontsika eto amin'ny fiangonana raha teo zany mbola hitombo amintsika fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo a io manao amin'ny fanasana masina isika efatra amin'ny 500 andininy voalohany no iomanantsika ho amin'izany avy entrany ny fanasana masina izay manambara ny fanatrehan'ny tompo sy ny fahasoavan'andriamanitra amin'ny fomba hita maso sy azo tsapahitanana koa mitsangana asandrato amin'ny tompony fotsika hoy Jesoa izaho no mofinaina ity no mofo izay midina avy any an-danitra mba tsy ho faty izay mihinana azy izaho no mofo velona izay nidina avy tany an-danitra raha misy mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay izy ary ny mofo izay homeko dia nofoko ho fiainana izao tontolo izao hivavaka isika fantatray fa tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ianao ry Jesosy Kristy mpamonjy anay io anao avokoa ny fahefana rehetra ny an-danitra izay ty ambonin'ny tany midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao isan'andro san'andro ny anjely tsy omby ny alinalina ny mpaminany ny apôstôly ny martiora ary ireo olom-boavitra efa sambatra any aminao koa avelao re ny feonay mba iombona amin'ny feon'izy ireo misantatra sady ny fanjakana sy ny fiompiana hoe masina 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 Jehovah donnez-vous une âge,
rehetriza petraka ny fiangonana aoko enotsika izao ny teny fanorenana ity sakramenta masiny ity fa i jesosy tompontsika tamin'ny ilonalina izay namadiana azy tena andray mofo ary efa nisaotra izy teny hovakinika ho izy raisoany toy ny tenako izay omena ho anareo izao natao fahatserovana dia araka izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia hoy izy misotro amin'ity anareo rehetra fa itiano rako dia ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho any rehetra ho famelan-keloka izao natao fahatserovana naoviana naoviana no misotro ianareo fa naoviana naoviana ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny amen iraintsika nira eo amin'ny solaitra tableau ry tompo rainy any an-danitro indreto izay manao eto anatrehanao ny fahatserovana ny fahatongavana zanaka olona ny fijaliana sy ny fahafatesany ny fitsanganany avy tamin'ny toerany maty ary ny fiakarany tamboninaatra sy ny fifonany mandrakizay miandro sy mitalao ny fiverenany izay ko mba fenoa ny voninahitra ao ny fanaty-pisaoranay da io tanteraka izao sakramenta masina izao ary mba ekeo hoendrika ilay fanatyratokana sy tanteraka nateriny indray mandeha monjy ao anay teo ambony azo fijaliana tamin'ny alala an' jesosy kristy mpamonjy anay izany ry tompo rainay any an-danitro aoka hiasa ny fanahinao masina ko amasiny ny mofo mba hanambara ny tenan'i jesosy kristy amasiny ny kapoaka mba hanambarany ranon' jesosy kristy tomponay hiasa aminay eny ny fanano masina mba hahatserovanay ho tafaray marina tokoa amin'ny tena sy ny ranon' jesosy kristy tomponay eto ampandraisana ny mofo sy ny kapoaka fa ny fanahinao masina no aharinao anay amelomanao anay sy hanamasinanao anay anomezanao anay ny zava-tsoa rehetra mianoa anay ry andriamanitra tsy toa noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao ao amin'ny kristy jesosy tomponay fa amin'ny anarany no angatahanay izany amen tsangana ny fiangonana ny mofo izay vakitsika dia firaisana amin'ny tenan'i jesosy kristy tompontsika satria raha ihany ny mofo dia teny raha ihany sika satria sika rehetra dia samy mandray amin'izany vatana iray izany avokoa ary ny kaboky ny fisaorana izay saorantsika dia firaisana amin'ny ranon' jesosy kristy tompontsika ny ranon'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny rehetra mba ho famelan-keloka isika mahalala fa tsy mendrika isika hodidiny-pahalemena mandrakariva ary izany no ndeha imbona antsika amin'ny fotsika amin'ny vavaka fanetretena manao hoe tompo tsy mendrika atao hoe zanakao aho tompo tsy mendrika tafitranoko aho tompo tsy mendrika nitsipina izay sombitsombony latsaka avy amin'ny latabatra ao akory aho kanefa hoy ianao hoe izay manatona dia tsy mba ho lavika mihitsy amen dia ho jesosy kristy tomponao andeha fa efa voavoatra izao ny fanasana amen petraka ny fiangonana ary feonjava-maneno eo ampandraisan'ny dekona ny mofo sy ny kapoaka rehefa izany a dia izara amintsika izy ireo a ka ny hira voalahatra eo amin'ny tableau alpha numérique dia atsika dia nyloana no iraina mandritra izany
mandeha ianareo entoka zareo amin'ny mpianakavy finoana ireny. Amen. Makanisa amin'ny rano ary ianareo izay tsy manam-bola avia mividika homana eny avia mividia divay sy ronono nefa tsy ambolana mikarena. Nahoana ianareo no mandany ny vola amin'izay tsy hanina ary ny vokatry ny fisasaranareo amin'izay tsy mahavoky, miaino dia miaino aho ka hano izay tsara dia aoka iravoravo amin'ny matavo ny fanahinareo. Taminy izao ny mofinaina izay manatona tsy mba honoana ary izay mino aty tsy mangetaety intsony. Fa efa nolazaiko taminareo fa efa nahita ihany ianareo nefa tsy mino. Izay rehetra omeny ray ihany no anatona ary izay manatona dia tsy mba ho laviko mihitsy. Tany an-danitra aho mba hanao ny sitrapoko fa ny sitrapony izay naniraka ary izao ny sitrapony izay naniraka dia ny tsy hamelako izy ho very izay rehetra nomeny aho fa hitsangako indray amin'ny andro farany.
jesosy kristy tomponao raiso soary any itiany tenako zay menao anareo ataovy zany fahatservana na oviana na oviana no mihinana ianareo. Amen. O Jesosy Kristy, sotroanareo rehetra ity fahitino rako dia ny amin'ny fanekena vaovao isalatsaka ho anareo ho famelan-keloka. Izao no ataovy ho fahatsarovana na oviana no misotro ianareo. Misaotra anao izay ry Andriamanitra raina eo noho ny fitiavan-dehibe, noho ny fitahiana izay nomena ho anay. Misaotra noho ny fahasoavana, misaotra noho ny famelan-keloka izay natolotra ho anay. Ankehitriny izay dia manavao ny fanoloran-tenanay ho anao. Raiso izahay Tompo, ary ny tianay dia ny eo akaikinao ihany, satria ny eo akaikinao no mahatsara anay. Ny fiainanay manontolo ary dia ho voninay hatrao irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mamiri Jesu, Mamiri Jesu, Mamiri Jesu, Yevi Diavana. Amen. Petraka ny fiangonana manavao ny fanoloran-teny sika izao. Ary ao anatin'izany ny atopirary ela no mampahery antsika indray hanavao zany fanoloran-tena. Andriamanitra fitiavana, tsy Andriamanitra masika manasazy, tsy Andriamanitra antoko, tsy mpanavaka foko, tsy pijeria rendana fiaviam-pirenena fa ny Andriamanitra inoko antrasady onena. Ka ny olo rehetra mahazo azy, tsy mpamorona helo, tsy mpizarana helo, fa izy no fitiavana.
Andriamanitra enoko tompony fahendrena de hanovany tsara mba ho tsara tsy mba faly mantsera na revolutionnera fa manarina tanira maditra lantany fa ny Andriamanitra enoko Andriamanitra fitiavana tsy mba mila takalo fa misara ny mandray izay omeny no any fandesany fa izy no fitiavana Andriamanitra fitiavana tsy mba mila takalo fa misara ny mandray izay omeny no any fandesany fa izy no fitiavana Sangana fiangonana andray ny tsodrano avy amin'ny tompo raiso amin'ny finoana sy ny fanantenana ny tsodrano avy amin'ny tomponao fiadanana ane ho an'ny rahalahy ary fitiavana mba amin'ny finoana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo ny fahasoavana ane ho an'izay rehetra tian'i Jesosy Kristy tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levina ho aminao ny fiadanana amen. Petraka isika mivavaka mangina. Ho an'Andriamanitra irery an'ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen. Dia mirary soa antsika rehetra ry havana ho an'ny andeha hiala sasatra moa dia mahazo fialan-tsasatra ho an'ny eto tanàna dia mba miambina ny tanànantsika etotsika.
Dilasarau teso pamoja yandi Ari afaka hutumpuo Itanali ya muta Sona mitana Iyarana Zeso, is ein Afutala.